Niftona ny fampalalamba voatondro eto amin'ny ABC TV alohan'ny anombohantsika azy ary dia atolotra anao avy hatrany ireo lohateny vaovao misongadina. Namafisina trano tao anatin'ny filankevitry ministra fa tsy mbola hisy ny fisavana ataon'ny polisim-pirenena eny amin'ny lalana. Fanapakevitra maromaro ihany koa no nivoaka tao anatin'ny filankevitry ministra toy ny fampiakarana ny hetra aloha amin'ny fanondranana volamena, ny fampiroborobona ny fiarovana ny tontolo iainana ary indrindra ny fijerena ny olan'ny mpianatra eny Vodivorona. Fitinina amintsika amin'ny ity atondro ity ny filankevitry ministra omaly izay. Ho fametrahana ny fandriam-pahalemana an-tanàn-dehibe nampiforina ireo sefofoko tany ny ministeran'ny hatany androany, entina hijerena paikady manokana hiadiana amin'ny asan-jiolahy sy ny fanaovana sito mahery. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mienjandrony hitady eo amin'ny Inde sy Pakistan, taorian'ny fitifirana ireo tafika pakistanais ny fiaramanidiny ny tafika indiana tany amin'ny faritry Kashmir. Atolotra hatrany ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao avy hatrany tsisaraka aminay hatramin'ny farany ato anatin'ny vaovao atoandro indray. Teboka maromaro indray no nivoaka nandritra ny filankevitry ny ministra izay nitaterahana omaly. Isan'ireo tapaka nandritra izany ny momba ny fambolen-kazo, ny fanamafisina ilay fanatsarana ny fizavana ataon'ny polisim-pirenena eny amin'ny lalana, ny fanendrena ireo mpiasam-panjakana ambony toy ny talia jeneraly sy ny talia isan-karazany amina ministera vitsivitsy. Efa mitinana n'izay hiarahantsika amin'ny Mikaela Ramarolahy. Eo amin'ny lafiny tontolo iainana, ho fiatraana ny fiovaovan'ny toetry ny andro, isy ny fambolen-kazo miisa 500 hatramin'ny 1000 fototra isaky ny hektara ho fanatanterahana izany. Misy ny ho ataon'ireo mpianatra sy ny tafika isan-taona ary mifanindry an-dalana amin'izany ny famafazana vo. Isy ihany koa ny politika manokana ampiroboroboana ny akoran'afo ho angovo ary anisan'izany ny etanol. Tapaka tanatin'ny filankevitry ny ministra ihany koa fa hitombo ny hetra alaina amin'ny fanondranana volamena mba hamerenana amin'ny ara-dalàna ity seha-pitrandrahana ity. Teboka manaraka amin'izany ny tsy fandraisana intsony ECD na ny emploi de courte durée vaovao araka ny politika pitsitsiana napetraky ny fitondram-panjakana. Isy ny fitsiriana manokana ny asa-panjakana isan'ambaratongany ary isaky ny ministera rehetra manomboka izao. Voalaza ao anatin'ny filankevitra ministra ihany koa ny fandorona ireo conteneur miisa 570 ao amin'ny seranantsambony Toamasina. Ireo conteneur ireo izay feno entana efa lany andro sy manimba ny fahasalamam-bahoaka. Toerana efatra eto Madagasikara ihany koa no ilain'ny fanjakana ametrahana fotodrafitrasa ho an'ny daholobe, isan'izany ny Antsiranana, Fianaratsoa, Toliara, Antananarivo, Antsimondrano. Namafisina tanatin'ny filankevitry ny ministra ny fanapaha-kevitra anoraisana manoloana ny fiadiana amin'ny kolikoly, izany hoe ilay fanatsarana sy ny fisavana ireo taratasy amin'ny fiara mifamezivezy ataon'ny polisim-pirenena. Teboka farany amin'izany ny fanendrena ireo talia jeneraly sy ireo atalian'ny ministera vitsivitsy, isan'izany ohatra ny fanendrena ny talia maromaro ao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fanafoanana ny didim-panjakana maromaro amin'ny fanendrena ny mpiasam-panjakana ambony isan-karazany. Fa tao anatin'izay filankevitry ministra izay hatrany eo amin'ny lafiny fampianarana 3 andro no nanaovan'ny mpianatry ny politeknika Vodivorona ny fitokonana novalian'ny fanjakana tamin'ny fanapaha-kevitra nandretran'ny filankevitry ministra izany fitakiana vitsivitsy nangatahan'ireo mpianatra izany. Fanadadiana ary. Voalaza anatin'ny ity filankevitry ny ministra ity fa ny tompony andraikitra misahana ny trano fonenan'ny mpianatra eny amin'ny politeknika Vodivorona sy ny ministera tompony andraikitra dia tsy maintsy mandray ny andraikiny amin'ny fandaminana ny olan'ny mpianatra. Raha misy ny fitokonana ataon'ny mpianatra dia tsy tokony ho atao ivelan'ny faritry ny sekoly izany. Voalaza fa tsy tafiditra ao anatin'ny fahefan'ny mpianatra ny manakandalana. Tokony tohizana ny fifanakalozan-kevitra hitadiavana marimaritra iraisana. Ankoatr'izay dia ho jerena ihany koa ny mahakasika ny hofatranon'ny mpianatra izay nolazain'izy ireo fa misy ny fiakarana. Ny fampahafantarana mialohan'ny mpianatra ny vatsim-pianarana ho raisin'izy ireo
sy ny fanomezana izany ho an'ireo tsy mbola nahazo tamin'ny taona lasa. Na izany anefa, miovaova ny takian'ireo mpianatra, manao ny fitokonana izay miendrika tsy fitadiavana vahaolana raha ny voalaza hatrany ao anatin'ity filan-kevitry ny ministra ity. Izay ny filan-kevitry ny ministra fa lafim-baovao hafa indray eo amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana namorony sefifokontany misa 2/100 eto Antananarivo renivohitra Andrianomaraina ny teo anivon'ny ministeran'ny atitany niaraka tamin'ny polisim-pirenena fivoriana nanaovana fanentanana sy fametrahana rindran-damma mba hisiany ny fiara-miasa eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny fokontany manoloana ny tsy fandriam-pahalemana mahazovahana amin'izao fotoana izao. Mitatitra an'izay amin'ny alalan'ny antso tarobin'ny mpanao gazety Clarisse Sira izay ary manana. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny paikady napetraka amin'ny fanatsonana mpitary filaminana bebe kokoa ny vahoaka ny famodina ny sefokontany teo anivon'ny ministeran'ny atitany androany ity fa votoatin'ny fionana moa ny ahafahana mametraka fiaraha-miasa matipaika eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny fokontany hatramin'ny olom-pirenena mba hanatsarana sy hanamafisana izay fitandronany filaminana izay. Ifandraika amin'izay ihany koa dia misy ny antsoina hoe guide de sécurité izay avoakan'ny polisim-pirenena. Izy ity moa dia anomezana torolalana sy fanentanana ny isam-batan'olona amin'ireo fihetsika sy fomba tokony atao mba tsy ampirongatra ny fikasan-dratsy amin'ny fandriam-pahalemana. Ohatran'izany hoe tokony anao firavaka lafovidy rehefa mandehandeha mba tsy hanahitra ny mason'ny mpanendaka hitodika any amin'ny olona anankiray. Izay amin'ny ambangovangony ny hevitra novitana rehetra ity fivoriana niarahana tamin'ny sefokontany rehetra teto an-drenivohitra ity. Tantena misimisy kokoa anatin'ny fampahalalam-baovao manaraka ny andinindininy izay. Clarisse Razermana ho an'ny IBC. Mankasitraka ny mpanao gazety Clarisse Razermana nantatitra an'izay vaovao izay fa ady amin'ny asa fampiroroana sy ny famotsim-bola nanatanteraka fiofanana ny mpisehatra voankasika amin'ny tsy lafiny ity nandritry ny telo andro tafiditra ao anatin'ny fampiarana sy fanamafisina ny lalàna izay nekeny Madagasikara ity. Ankoatran'izay mbola misy ny ezaka tokony ho tanterahan'ny Madagasikara mba tsy ho tafiditra ao anatin'ny lista grise. Ao anatin'izany ny fandaminana ny lalàna mikasika ny famerenana ny are na azo tsy amin'ny aradrariny sy ny fanagazana ny fananan'ireo mpanao asa fampiroroana. Francia Rakotomanga sy Mampionina Andry Anjalala. Mpikambana ao anatin'ny Gafi na ny groupe d'action financière Madagasikara nisy ny fifanekena ao anatin'ity vondrona ity ka isan'izany ny fampiarana ny fanapahana 1267-1373 izay mamaritra ny ady amin'ny asa fampiroroana. Tsy maintsy mampiseho i Madagasikara amin'ny fampiarana ny fanarapenitra apetraky ny firenenany kambana ity. Entina miatrika izany dia misy ny fampiofanana ireo manam-pahaizana roa avy amin'ny filan-kevim-pilamina ny firenena mikambana ao amin'ireo ampisehatra amin'izany nandritra ny telo andro izay fianarana manangom-baovao ary mitsirika dia manao fanadiadiana ary mampiatra ny lalàna zany amin'ny olona na fikambanana izay iaila amin'ny fampiroroana. Mitsirika ihany koa andreo fananan'ireo ary manao izay fanakiazana izay fananana izay ary akoatra ny fanaraha-maso zany mety ho fivezivezeny ny fitaovam-piadiana mahefaika zany miditra sy mivoaka amin'ny firenena. Tsara ny mampatsiafa tafiditra ao anatin'ireo firenena atahorana na pays à risque Madagasikara amin'n'ity lafiny ity noho ny fandikan-dalàna maro hita ao anatin'izany ny kolikoly, ny famotsim-bola, ny fivezivezen'ny fitaovam-piadiana, ny fisiana fakanan-keriny, ny crime organisé, ny fivarotana zava-mahadomelina izay miainga avy any Afghanistan. Ireo tranga ireo matetika no entin'ny mpampiroro manao ny asany. Tranga izay efa hita eto Madagasikara avokoa. Tsy maintsy manova fomba fiasa sy miatrika izany Madagasikara araka ny fanazavana. Amiko izany raha vao firenena ahitana fandikan-dalàna izay atao amin'ny alalana tambazotra dia tsy lavitra ao izay ny famatsiam-bola ny fampiroroana satria isan'ny fomba fiasan'ireo mpampiroro ny mitady vola mampiasa vola amin'ireny. Anatin'izay ilay fisorohana fanamafizana fomba fiasa izany izao fiofanana izao a fa anatin'izay ihany koa ny fampandaniana lalàna. Lalàna mody amin'ny momba ny ady famatsiam-bola efa manan-kery amin'izao satria efa efa nivoakany zany ny didipidinoana mampanan-kery azy fa fantatsika fa mbola misy lalàna tsy ampy iny.
efa miresaka tsika teo aloha fanakiazana nyfananan'ireo mpampiororona olona zay manao mpamatsy olan' zay asa mpampiororona zay a dia mitaky lalàna mahomby fahana manao an'izay eto dia zay aloha mahatonga anay manosika foana ary mampirisika ny asa ohatran'izao mba ananantsika foana zay fepetra rehetra takiny eo amin'ny sehitra iraisam-pirenena hiarovana firenentsika sy andraisantsika anjara amin'izay ady atao amin'ny sehitra iraisam-pirenena zay. Isany nanao ity fiofanana ity ny ministera ny raharaham-bahiny, ny zandary, ny polisy, ny bianco, ny pôle anticorruption, ny fahateranana, ny interpol ary ny samifine. Fa lafim-baovao hafa eo amin'ny ady amin'ny kolikoly, misy mpandrarava iny ihany koa no anaovana fanajajiana momba ny kolikoly ankehitriny araka ny vaovao azo teny anivon'ny Bianco Androany. Mitohy ihany koa ny fanajajiana momba ny fitantanana ny tananana Antananarivo renivohitra. Clarisse Razarimanana sy Andry Rarimanana. Araka nambarany teo anivon'ny Bianco, tsy mpanao politika sy mpandraharaha malagasy ihany no anaovana fanadihadiana momba ny raharaha kolikoly amin'izao fotoana izao fa misy mpandraharaha vahiny ihany koa. Tsy nahazona andinindiny kosa ny momba ny tena antonantony sy ny isan'ireo voankasika amin'izany. Eo ankilan'izay, nambarany talempatry ny Bianco teo aloha fa mitohy ny fanadihadiana momba ny fitoriana voarahin'izy ireo mikasika ny fitantanana ny tananana Antananarivo renivohitra. Rehefa fantatsika ny fanadihadiana dia miainga amin'ny fitarainana na ny vaovaovao ray. Dia atreto izany aloha ny ankapobeny'ireo fitarainana dia makasika an'ireny mpandraharaha ireny. Fa na izaina tsy izay a, misy fanadihadiana atao ihany kosa makasika an'ireo mpandraharaha vahin'ireo. Fa mety noho ny antony maro samihafa koa ngamba dia mety tsy mivoaka amin'ny hainao aman-jery izy ireny. Mety ralahy koa mety mahay mikarakara anareo any amin'ny hainao aman-jery koa dia tsy avoaka anareo. Raha atao ny jery totika ho any taona 8/18 teo ny ena ny isan'ny fitarainana voarain'ny Bianco saingy ny atsara kosa izany teo amin'ny votoatiny. Mitombo ny fahalalan'ny olona ireo endrika kolikoly ka tsy dia misy intsony ny fitarainana voaray mivoana amin'izany atrangana kolikoly izany. Ny sehatry ny fananantany, ny fitandronany filaminana sy ny fitsarana ary ny fitantanana volam-panjakana sy ny tsenam-barom-panjakana ireo no tena araisan'ny Bianco fitarainana maro. Eo amin'ny lafin'ny politika momba ny fampiavanam-pirenena mitotika amin'ny famerenana ny sotoavana malagasy ny conseil du fampiavanana malagasy na ny CFM. Ao anatin'izany anatanteraka fitetezam-paritra anatanterahana famelabelarana ray na ady hevitra iresahana momba ny sotoavana malagasy izy ireo. Nanomboana izany ny teto Antananarivo tamin'ny alalan'ny famelabelarana natao teny Faravohitra Omaly. Isan'ny votra nyritra ireo fanehokevitra samihafa tao anatin'izany ny hoe nisy ny fanadihadiana tao mba hahazona tarimarika marina amin'ny tena isan'ny foko malagasy. Ny sotoavana malagasy no entintsika mampiavana ny samy malagasy ho ny CFM. Fanazavana fanampiny. Tombony ho antsika ny fahafantarana ny tantarantsika malagasy satria araka ny voalaza teo betsaka ny zavatra nampianarina antsika nefa tsy mifandraika amin'ny zava-misy marina. Anjarany karoka eto amintsika ny manao n'izay zavatra zay hafantarana marina hoe araka ny nasehony teo dia misy milaza hoe telopolo, ny sasany hoe telo amin'ny folo, ny sasany valo amin'ny folo, sasany roapolo, inona ny tena marina. Ka andala ny fitadiavana an'izay zany tsika, zay ny mahatonga anay CFM hiara hiasa ary misy fanaraham-piaraha-miasa aminay sy ny akademia malagasy mba hisitraka ny vokatry ny fikaroana zay nataon'ireo ao anatin'ny akademisiana zany tsika malagasy. Maka ny hevitra ny besiny maro isika tsy izay CFM no miambo mahavita samirery zay ezaka zay fa mangatantarana avy amin'ny fitondrana mahefa amin'izao fotoana zao ao ny mpikaroka sy manam-pahaizana any amin'ny fomba samihafa ny foko samihafa eto Madagasikara zay lazaina fa vola ambin'ny folo fa mety sy vola ambin'ny folo fa mihoatra noho zay aza dia reno no samy mamoaka ny aziny samy mamoaka ny azy amin'izay ariana mahamalagasy antsika zay no mampiavana antsika.
Fa vavao mikasika ny orinasa Jirama no etsika no izana ny vavao amin'ity atoandro ity. Mandrahona ny tokona ny mpiasa avy eo anivon'ny intersyndicat an'ity orinasa ity ao anatin'ny 28 ora. Tapaka tanteraka ankehitriny ny fifampiresahana hitsambaolana amahana ny disadisa eo amin'izy ireo sy ny mpitantana ny orinasa miraha ny fanazavana. Efa tamin'ny volana desambra no saika ny roso tamin'ny fitokonana ny mpiasan'ny Jirama eo anivon'ny intersyndicat raha ny nambaran'izy ireo atrany saingy tsy mba anotoina ny fifidianana dia najanona izany. Amin'izao kosa tapa-kevitra fahetsika izy ireo ary amafy ny fitakiana fototry ny olana ho an'ireto mpiasa ireto ny fahitan'izy ireo fa maro ny tsy ara-dalàna indrindra amin'ny fandrahoana mpiasa eo anivon'ny orinasa. Efa any amin'ny fitsarana ny raharaha mifandraika amin'izay hoy izy ireo. Takian'izy ireo koa ny fialan'ny tale jeneralin'ny Jirama manoloana ny fangatahan'izy ireo ny tokony anavaozana ireo fifanarahana samihafa misy eo amin'ny orinasa sy ny mpamatsy kanefa tsy ny roso tamin'izany izy ireo hatramin'izao. Satriana ny ihany koa ireo fa mbola maro ny lafin-javatra mitranga amin'ny orinasa sy ny fitantanana no tsy ekeny ireto mpiasa mivondrona ao anatin'ny intersyndicat ireto. No tsindrina ireo mpitarika hatrany fa efa nanaraka ny dingana rehetra takian'ny lalàna ny intersyndicat mialohan'ny rosoana amin'izao fitokonana izao. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany no samborin'ireo manam-pahefana pakistane ilay mpanamory indianina omaly taorian'ny fianjaran'ilay fiaramanidina atao amin'ny faritry ny habakabaky ny Pakistan. Anisan'ny nanaitra ny sainy maro anefa ny zavaniseho momba izay fisamborana izay. Fanadiazana eo amin'ny sarin'ny France 24. Des frappes préventives, des avions abattus. Miamienzana nta deo amin'ny Pakistan sy Inde. Ny katana ny faritry ny Abakabaka, voatifitra ny fiaramanidina, ireo no isan'ny fototry ny ady ao Kashmir, izay faritra manasaraka ny firenena roa. Nosamborina ilay mpanamory indianina. Izany tena nanaitra ny sainy rehetra, ny fahitana ireo horonantsary, samihafa miisa roa nivoaka tamin'ny tambazotra serasera sy haino anjery sasany omaly. Mampiseho ilay mpanamory indianina, voafatotra ny tanany sy mitapina ny masony no hita amin'ilay horonantsary voalohany ary tampoka teo nisy namafa ary nisy nanova ka ny mifanohitra tamin'izany indray no hita. Izany hoe ahitana ilay mpanamory misotro dite sady milaza fa mahafinaritra tokoa ny fandraisana ataon'ireo tafika pakistane azy. Intsekilany mitaky ny famerenana ity mpanamory ity anefa ireo indianina. Manoloana izany misy ny antso ataon'ny Islamad any New Delhi ny mba hifampiresahana ny momba ity tranga ity eo amin'ny vouloir éviter l'escalade. Pour en parler, nous retrouvons. Tapchani Vavotika Tamniti, Atuanjiti, Shankashana, Fentun Mazachino, Sinsarakam Neishi, Atamni Farani, Armamifton, Nau, Wani Rapitunjai, Litena, Kutakizam.